Alatsinainy faha sivy ambin'ny folo ny volana jona telo amby roapolo sy roa arivo, faly miarabanao ary manasa anao indray ana anjo ny fandaharana zay manokana mikasika ny ekipam-pirenena malagasy zay vo avy niatrika lalao iraisam-pirenena omaly ny Barea nravahoatra sy aotra tamin'ny Ghana. Toy ny mazatra dia manasa vahiny tsika iresadresaka sy anadiady zay lalao ny ekipam-pirenena zay a zay arabaina ary isaorana avy hatrany nareo mirahalahy Kristo Rakotoromanana zay mpilalao tao amin'ny ekipam-pirenena teo aloha Scorpion sady mpitaiza kilonga ankehitriny amin'ny baolina kitra raha hoto ndray manambe zay mpanao gazety anisan'ny mpanaraka akaiky ny baolina kitra malagasy ihany koa. Ie, faly miarabanareo dia faly miarabany 24/24 dia faly miarabany reto teknisiany reto koa. Faly miarabany mpijeriny 24/24, faly miarabany maître Christian ihany koa dia faly miarabany Ilignan Alain. Aotra sy aotra rizy mirahalahy ny lalao omaly a Ghana zay niatrika ny fidirana amboary eratany amin'ny baolina kitra farany teo a ny ekipam-pirenena malagasy mbola teo hoe ny fampitady tamin'ny fanendrenina ny mpanazatra vo andro maromaro ampolony andro ma vitsivitsy a ampolony andro na vitsivitsy a reny ny zava-nitranga tetsy amin'ny Mahamasina ho anareo mirahalahy ahoana ny fahitana ny lalao iny? Ie, mifahitako moa ohatra mifahitany rehetrarehetra ihany fa matsany olona ilay izy na izany ary a tsara ilay izy raha ohatra raisaraina roa zoro satria mpijery baolina spectacle ilay izy dia mba te hijery baolina maty nefany a izaho nahita hoe afa-po satria raha nanao tamin'ny Ghana tsika Ghana fananao mondial nivoan'ireny bandy ireny pro ligue tsika nefa nivoan'ny bandytsika eto amintsika par rapport ny tao Eropa fotsiny angamba ny nivoan'ny bandy eto amintsika Suzuki 3e division any hoanina hoe nationale izy any Eropa dia zaho mahita efa-po ary makatsira dia miaraba amin'ny metra roa sy mivahoaka na injery baolina. Nandray fahitako anazy nijanona tanatin'ilay dinamika an'ilay Shanga 2023 tsika tena tao anatin'ilay dinamika tanteraka ary nisy ataontsika hoe nisy akora fototra izay very nahitantsika tamin'ilay ekipa nationale atsika izany hoe ilay filazan'ny vahiny azy hoe ilay envie hitanao na envie izany te iaro tena mafy blok tsara tsy ary indrindra indrindra ilay disiplina taktika ihany koa dia ny tena zava-dehibe aloha izany satria nisy an'ilay dinamika nitazomin'ny maître roaroa izay izany dinamika ary ny osaturan'ny ekipa no izany tena osatura la noentina ny lalao tanatin'ilay tournoi farany iny dia tena za tsy mijanona amin'ilay hoe faly a fa hitako hoe niverina anazy olay niverina indray la sérieux izany tao anatin'ilay izy ary la sérieux izay nalafiny défensif moa izany rehetrarehetra satria ny position de balle tena 60% le ganien dia ny blokntsika tena en place tsara dia eo ihany koa ny hitanao izany dia nisy mpilalao hafa ihany koa hita hoe niverina koa ilay enviany mpilalao hita toerana moa izany fa mazava aza mpilalao ny avan'ny mpilaravinahitra koa hitantsika dia izay hitako hoe tena point positif maromaro tao anatin'ny lalao iny mpilalao ray moa izany izay fa hitantsika sady izay na izany ary rehefa jerena ny antotanisa tao amin'ny fizara-potoana voalohany dia samy tsisy nahita baolina atao hoe tir kadrena ny andaniny sy ny akeliny roa ny tifitra ho antsika malagasy a telo an'ny hoan'ny zareo ganeanina fahitanareo an'izay ny anazava angamba ny metre rehefa aveo fa fahitako anazy aloha ny malagasy aloha dia ilay niteneniko voalohany ny tao an-tsain'ny malagasy aloha izany ilay respect an'ilay consigne taktika aloha amiko a ny fahitako anazy izany hoe atao blok ba ny antsika naseho antsika fa blok ba misy anticipation indraindray blok ba manetsina ny espace rehetrarehetra dia indrindraindrindra samy tao an-tsain'ny mpilalao tsirairay hoe ndao hiaro tena aloha ndao hiaro tena hitotandrazantsika isika ary fantatra azy koa ny ilay traumatisme ny ekipe nationale lahy atsika dia hitako hoe izay aloha ny tamin'ny voalohany dia rehefa avy eo amin'izay hita hoe misirika ihany kay en contre attaque ohatra na en déportement dia azotsika idirana fa ny fahitako anazy kosa aloha izay tsy manambany ny performance ny Barea mihitsiny a hitako hoe farana saison koa ny any Eropa amin'izao fotoana izao tena hitako hoe tsy tao ny rendement an'ilay ganien mety fanazavana izay mety hoe efa nanao azakazaka lavitrezaka daolona ankabiazandreo mpilalao arak'ila ny tao anatin'ny fanomanana nyity fandarana ity moa izany tsika nahita hoe ny ankabiazandreo dia any amin'ny Angleterre ny championnat izay tena anisan'ny misy intensité be indrindra parte zao nanao course nisy fotoana atsasan'ny saison izy a tsy dia titulaire loatra ntsony a
fa tena izy ny anisan'ny tena andry ny Arsenal tamin'ny voalohany saison dia mety misy an'ilay arirahana kely izay fa izay ho averikany tsy manakana ny hoe performance ka nandrisy match rehetrarehetra. Ie, ny andeha nanapiko an'izay marina mihitsy izay nyteneny izay fa nanapiko an'ilay izy tapy tany saison ny zareo tany dia raha tapy tany tany izy koa mety nieritreritra angambany ao anao amin'ny Madagasikara dia mety nieritreritra izy hoe ho vonoana fotsiny tsika satria tsika tsy nieritreretina ho kalifia intsony nefa ny tao anatin'ny saintsika koa ny classement mondial tsy maintsy nieritreretitsika dia marina mihitsy ny teniny namana akaiky hoe voananomboka tsika dia somary nekite kely aloha dia nanao bloc ba nefa ny ranjerena an'izy a noho ny deuxième mi-temps na anareo maraka tsika efa tsika indray somary nanao pressine ohatra anareo maraka nareo dia nisy zavatra fivoana consigne amen'ny entraîneur zany ilay izy tany amin'ny tany bol izy zao ndray taktika anaovantsika anazy a dia mifandanja zany ilay izy izay fijeriko anazy raha rehefa nanontaniana moa iroro tao aorianany lalao dia nilaza fa efa nisy consigne tamin'ny fizaram-potoana voalohany amin'ny atao hoe pressine fa ny mpilalao ny somary ohatrany hoe niahotra kely momba izay ohatra nyresahany raoto izay hoe mety nytampesatra tao an-tsaina ihany ny ainan'ny mpilalao tao anatin'ny ekipa pirenena tamin'ny lalao vitsivitsy teo aloha na tonga an'izay atao hoe mety hoe inconsciemment somary ny hemotra tsika da tio koa fa ny tridon offensifan'ilay gana koa tsy hoe bandy vo miaraka amin'ny lalao baolina fa le frère io le frère io aloha natao teo aloha teo dia pensile angamba ndra sy diso any trois ilanavanana ny solemanany ary amin'ny avy efatra zany quasiment configuration à quatre attaquants zareo en phase offensive dia mazava ho azy ny bloc médian antsika ny zaka ambanimbany kokoa fa ny fahitako anazy fahitako anazy aloha tena haintsika ihany hainy vodilarina sitrindrindra hain'la milieu atsika no nataontsika hoe nameandreo izy quatuor reo zany tao anatin'izay dia mifahitako anazy hoa tsapandrareo hoe misy possibilité ihany ka izy ity hitany hoe tsy nety tsara la transmission le raha nahita tsara tsika ny transmission teo amin'ireo ropiralahy reo tena tsy nandeha nefa connexion andreo no tena anisan'ny hoe heringeza be ho an'ny connexion an'izy amin'nyrahalahy aio dia nyde indrindrandrindra parte ny amiko teo ny lakilen'ny machine voafehatsika parte fa na izany ary efa jerena ny izay tolotra zay rehefa resahanao raha oto eo amin'ny fitopolo isan-jato ny antsika ny tolotra tonga amin'ny mpilalao a ho an'zareo kamianina efatra amin'ny valopolo isan-jato raha ny isa teo amin'ny fizaram-potoana faharoa ny tolotra natao misy eo amin'ny dimampolo sy telonjato eo an'ny kamianina ho antsika malagasy ty dimy ampisy folo amin'nyzato mimetrae ka mazava azy moa zany raha voabolokobany ianao dika zany amin'ny fazy défensive foana e zany hoe tsy manana possession de balle ianao nyteneniko teo hoe 60% neny gania enimpolo isan-jato ny zany hoe fanazana zany aloha tenenina koa ny marina nisy déchet technique be dia be tao anatin'la izy nisy faute be dia be faute madinidinika avaty amintsika avany amin'ny gania ny déchet technique tena ary la tahotry ny izay la tahotry n'la hanao tsara zay mbola nisy foana ihany lalao tamina frein à main kely tao anatin'la première mi-temps dia mazava azy misy baolina very nisy transmission tsy tao misy contrôle tsy tao ihany koa fa reny moa zany la déchet reny a tami'ity aloha tsy voasazy sika tao anatin'izay satria reny la hoe puni reny immédiatement amin'ny match de haut niveau fa teo ankilany koa la ganien koa tsy réaliste misy koa tao anatin'la lalao tsy réalista ozy raha oto eo amin'ny atotanisa foana roa ho antsika ny baolina atao hoe cadre roa ihany koa hoanzareo ganiana nisy samy nanana coufran avy tsika any amady ibrahima dia nisy ihany koa coufran hoanzareo ganiana fa naizanajany maromaro ihany la occasion situation atsika raha nisy natoka lehibe indrindra ho an'ny akima abdala zay tsy nataka baolina atao anatin'ny faritry ny enabe folo metatra miverina ny fanontaniana mbo atsika sy ny ady hevitra raha nanana lohalaharana tsaratsara tsika mety hafa ihany angamba ny vokatra na dia atao hoe tsy dia maro loatra no situation sy occasion antsika eny tsisy baolina mato moa zany dia nyatakany no problema fa fijeriko fotsiny hoe concentration ny izy avao le numéro un fo nenombaro nefa ny karo misy ny antsika no niakatra voalohany solony akimbaaaaaa resaka concentration reny zay mifijeriko azy satria tsy nio manangambana izy reo tonga ny tao amin'la baolina dia tampoka be tamin'la izy
de teo na tonga nazy sabadida raha teo raha ohatra tokony andakany le baolina izy de zay no fijeriko hoe tsy maty moa le baolina de eo amin'ny resaka takany zany resantsika fa zaho moa hita hoe mifampatahotra fampatahotra le nary zareo anafika atsika nieritreritra momoramora atsika izy itsika koa raha anao aminazy a tsy maintsy nezite tsika satria hoe anao amin'nreto fananao mondial efa nanao finala maromaro tany amin'ny kanina tany de zay no fijeriko anazy fanaizana tsy any anay Christian kely sy rahoto atao mety sarotsarotra hoe ny eritreritra hoe somary nanambany atsika ny kaniana satria ny kipitipa ny nalahany a 5:30 voalohany izy niezaka ny tady baolina maty mihitsy ary raha nandresy teto Madagasikara izy dia azo antoka ny tapakila ho any amin'ny Côte d'Ivoire amin'ny kanina zao izy atao hoe mbola hiady indray amin'ny lalao farany zay vao tena ho azo antoka ho tafara fa ny matoa izy nanampijoro ny ekipy tipany zany a zany hoe nilan'le fandresena aloha izy satria ahafahany manao récupération koa après am'izay mba de miverina am'le resaka mpanafika teo a iny moa zany le ataontsika hoe fa lesoka foana tsy en confiance aki mampitalay zay fa io ohatra marcovan pastena le nyteny ohatra ny ketchup iny fa misokatra indray fotsiny de mba mandeha foana mirilina foana io fa mbola miandra le match référence izy ary ty zany a etretiny hoe normalement izy zany ny atako titulaire atsika nefa ny Carolus zay ataontsika hoe vice capitaine zany sy en manque de match nefa ny najoro voalohany afatra ho anazy koa zany le izy hoe mila miezaka kokoa ianao etretiny hoe Carolus zay tsy prévu tao anatin'le composition no mahazo ny titulaire amin'ny pointe zay tsy de postany loatra koa ny na io mihitsy ary fandinina hoe Carolus no najoro zay atao hoe tsy postany ary amin'ny elatra no misy azy matetika najoro teo amin'ny lohalarana hoe tena tsy nanana an'le tena mpanafika mihitsy fetsika na mpanafika manao pivot na mpanafika hamono baolina mihitsy mety nananytsika fa voasazy moa zany ny anakiray tamin'iray satria raha fijeriko azy dorokobany tokony atakany fa izy le misy problèma de zany mbola misy ny arno misy toniza zay atao efa natsona ihany mitonkipapirenenana izany a zay zany tsy azoko hoe nanino ny arno ntsy taoa nefany a reny baolina arno en plus zay baolina teto amintsika de verenao kely angamba le teo amin'le resaka hoe raha nahita raha natao intervieur ry zareo taorina de disy fanatena tamin'ny résultat izy zay ny intervieu nyko hoe tokony eritreritra izy zany amoratsika moramora de hoy zay hoe efa mahatsapa efa tokony hotsapatsika gazy zany manana ny voatsika de io zany no mba tiako toizana sy voizina hoe aloha ho toizana zany le zavatra nataon'ny kloba retsaretra sy le banikely tany a de hojerena hatramin'ny farany hoe iza no satria raha mbola teo tsy ampitaka any zany tsika raha nahita izy koa tsisy matotsana faty de eo zany tokony hotoizana inona ny azotsika atao a anaonana an'la baria mba ahafahan'la bande mamony baolina miresahana teo ry izy mirahalany hoe dinamika ny ainga tao anatin'ny ekipa pirenena efa natsitika rahoto moa le izy a ny antika isy tombanazy hoe dinamika na tranona ozy rahoto a fantany apetraka ndra hoe le dinamika na kanina resitsika zany hoe voavadika tao anatin'le izy satria tao anatin'izay kanina zay tsika laharana farany taorina lalao efatra nataotsika farisina telo a indrony sesy a zay atao hoe lehibebe mavesabesatra ihany tetsy mamasina tamin'ny centrafrika farisina telo raha tsy sahala anankiray ka matomo zany nomena matoa nomena ny coach roro zany hoe raiso ny fitantanana na interima fotsiny areo a amin'ilay matcha faharoa de amiko ny logika na préparation ny aoriny zay capitalise eo ny zavatra efa vitanao zany hoe andao raisina ny teboka tsara vitanao nandritra n'le fitondrananireo mpilalao miatsehatra eto tanàna eto a tany ivelany a nandray anjara ary tafiditra ary nandrombaka laharana fahatelo a de zao nefa nitadidio ihany koa fa manana andreo mpilaravinahitra koa tsika zay mampitondra ninona tenenina mitondra traikefa jereo zao le lalao nataony metaniro mary sy dorian bertrand zay zany ny ataontsika hoe zay nitondro sotra nomena azy de reo a raisy reo ingrédient reo de manaova mahihoatra ny nataonao de hitatsika moa zany mivoakany hoe hafa foana zany rehefa matoky an'ilay mpanazatra sy mahafantatra an'la mpilalao lay mpanazatra ary fantany état de forme mihinao matotsy natsory reny mety fantany état de forme de renyreny fila reny zany no reny zany ny vokatra reny mpanazatra moa no teny taorianany lalao e
hoe ny izay ny forma no mijerena fa tsy ny anarana. Tao anatiny efa maninona no najoro iranina na maninona ndraniana tsy najoro a, izay ny valiteny mpanazahateny forma no tondra azy, na de teo ary ny boye sy metanira hitatsika ihany a ankarolosy atao hoe ohatran'izay ny koa ny forma ny tondra azy fa tsy ny anarana. Ie, ny forma mihitsy satria za mpanao baolina mety raha reo tena grand entraîneur zany zay ny fijeriny, satria raha nijery entrainement zany ny zoma tamin'ny telo sasany teo a, de mitovy fijery tamin'ny mety reo satria reny mihitsy ny en forma reny bandy reny, satria za koa mba nieritreritra hijery Rakolona, satria Rakolona zany le hoe mba nisy dizadiza kely teo, de fijeriko hoe resaka forma mihitsy zany le izy. De zay no fijeriny, de mombokevitra amin'le resaka forma. Fa nidikan'izany zany a, raha roaroa zany no ataontsika hoe ny hanazatra ho raikitra ny bariady, efa misy configuration miova zany zay, tsy mifatoka loatra amin'ny anarana intsony zany ny ekipa nasionaly amin'izay fotoana zay, de tokony ho tonga saina daholo amin'izay ny mpilalao rehetrarehetra sy ny manodidina ny mpilalao rehetrarehetra sy ireo mpanohana rehetrarehetra sy ny partenaira rehetrarehetra hoe tsy anarana intsony ny ady eto. Satria na mety hoe mpanazatra hafa ohatra mety hoe, satria Rakolona ny stara tanatin'iny sahany iny, izy transfert angeza be de hoe na sy de lalao loatra ary zany tany amin'ny club, de satria io ny stara io no hanina de aloha atsoa, fa tena dikan'izany koa zany mety ny mena fahefana tanteraka koa angamba ny metre roa amin'izay, tsy fantatsika izay fa mety hoe farafahakeliny tamin'ity lalao roa ty a anao tanteraka ny lakile ny bus de io hitondreo azy arivonao eo metre roa. Zay indrindra miverena kely indray mandeha ihany mifamatotra amin'izay izy miralahy, eo amin'ny folo andro eo nomenany mpanazatra tamin'ity indray mandeha indray mitoraka ity a, nanendrenazy efa taty amin'ny faraparany mihitsy a, azy efa manakaiky ny lalao a, nanomboka folo andro teo angamba nandraisany ekipa pirenena ary nanomboka faharoambe folo ny volana jona no tena hoe presque tonga teo daholo ny mpilalao tao anatin'ny ekipa pirenena reny ny vokatra, resahanao hoe resaka discipline, resaka tena hoe mampanazatra mpanazatra reny, resahanao ihany koa tsina hoe envie tao anatin'le envie midika ve zany raha mipetraka foana ihany zay atao hoe fampitanana tsy te hampitaritsika hoe tsy teo tsony ve zay matoteny mpanazatra zay natao tsy mipetraka zay le atao hoe fitsipika na tonga an'ireny vokatritsika ireny a, teo ihany koa le resahana hoe envie te hilalao a, te hiaraka, te hiaraka hilalao, te hiaraka hifanampy eny ambony kianja. Mety raha roa fa ela ny asa satria na tamin'izay nanao tamin'ireny le baraio vintora ireny ara de efa ny asa mety raha roa fa mifantatra anareo hoe folo andro ny asa izy fa ela izy ny asa de fantany daholo zany ireo hoe reto ny afaka miaraka, izy moa zany manelin'ny lezoery de fantany hoe ti no alaiko satria ty afaka miara-miasaka amiko, ti mety amin'ny baolina ataoko, tsy mety amin'le tsy mitovy ny sanina sy ny kanina de mbola tsy itovy koa ny jeu de ville ho avy a, de narazaka nazavako taminao hoe amin'ny maha teknisianina mety aroa de efa fantany hoe ti ny joueur mety amiko a, ti ny taktika de zay etiko a, zay eto raha zany andray an'io a mbola condition be ny tsy maintsy anapetrany, satria hoe raha ohatra ka izy ny hoe tsy mila baikobaikony satria sy teknisianina fa raha olona tsy nanao baolina ny tao de mety azonao baikony, de izy nametraka mihitsy hoe zany roro a zaho mametraka eto areto ny condition ataoko, nanaiky daholo ny tao anatin'ny rehetrarehetra mahatonga andreny resultat reny a hoe tsy mila baikony izy an'izy a, reto ny bandetiko manao eo a, efa ely izy ny asa fa herinandro ihany mantsy ny bandy avy any ivelany ny afaka tonga eto raha ohatra fanentana avoakany any FIFA de ainy sany nampiray an'ireo bandy reo zany natonga andreny resultat reny. Zava-dehibe ilay teneny maître teo hoe izy mino maromaro antsika fa nahay nametraka ny hoe zao ny condition rehefa raha tianareo hitondra ny ekipe nationale ary tsy tokony adonoana ary tsy voafafa mandrakizay zay nanana légitimité zany izy amin'izao fotoana izao satria fantanyireo mpilalaondreo. De aloha mantsy napetraka foana ary izy miraha laza ilay hoe tsanona no noentinao a, tsy mitovy ny ahavo ny teknika sy ny ahavo lentany tsanona sy kanina zany a, mety nahazo vokatra tany amin'ny tsanona fa hafa ny kanina fa vrai ny mpanazatra ny ekipa pirenena fa azo atao tsara ny miasa ny mahazo vokatra rehefa misy ny envie ny mpilalao, rehefa manaja ny consigne taktika ihany koa ny mpilalao ary rehefa mahafantatra ny mpilalao hoe misy tsindry farany sosina izy, misy tsindry ny resultat aloha de misy tsindry ihany koa hoe raha tsy milalao tsara mety tsy ho voantsona hijoro.
Resahana teo le izay resaka izay hoe somary misy tsirim-panantenana indray tsika androany a, asa tsy afaka hiverenana moa ny tantara fa raha ohatra ka hoe nanomboka ny fifanitsanana tsika no izay no misotra nentina, mety hafa angamba ny vokatra ho azotsika. Fa ny toy andrindrimoralàna no resahana hoe misy tsirim-panantenana tsika amin'ny ady sahala iny na ny endry talao na dia nyteneny mpanazatra ary moa tsy tonga lavatra. Mbola betsaka ny asa ho atao a raha teo hoe mitombony zany a. Fa ny fanontaniana mipetraka androany a, lalorono napetraka tamin'ny roro a efa bolana dia efa mipetraka sady indray ny fanontaniana aoriana marina fa mety manana tombony roro amin'ny hoe ny vokatra ho azony a, efa miteny ho anazy ny omaly a. Fa isy fifidianana federasiona amin'ny fahefatra ambin'ny folo ny volana oktobra, tsy fantatra izy ianao, tsy fantatra izy ianao inona no mety ho eritreritra izay ho mpitondra manaraka eo a, depara zero ndray tsika aorinany fahefatra ambin'ny folo ny oktobra, nefa efa novambra dia efa hitana ny fifanitsanana fidinany ambaleratany. Ie, ny tsirim-panantenana be dia be satria fotoana fo ny raha andro tamin'ireny mpanda ireny ny raha nahita dia ireny ny résultat. Tsy mora ho asa satria tsy moramora zany hoe niveau mbandy kely eto amintsika aprolike niveauna tsika troisième division en Europe nefa premier ligue ireny mbandanao tamintsika ireny dia misy ny tsirim-panantenana zay any an-tanana hoe ho avy ozy izy ianao teo ny fifidianana président ny FMF ny ingena izy mba ho eo mba tena ho tia baolina dia tsy anaonao foana ary ny raha nendry entraîneur izy dia aloha mba ilay entraîneur ohatrandro metro ireny no tondrona sy ho manana licence a nanao recyclage aloha zava ny resaka le recyclage tiako tenena mety manana diplôma azy fa tsy azory ilay izy a, mety ahely izy tsy nitantana dia aloha mba amin'izao zany mba hoe asiana olona nentana hanao recyclage eto Madagasikara na efa mpianatra na hoe ampiasaina taolo zany le tonanantsika rehetra rafa atsika mandeha lavitra satria miaranita hoe 2019 angamba lay farany teo tamin'ny kanina fary daholo Madagasikara zay moa tsy teto fa mba te kapokapoka volany tonga teto fa zaonle zao zany mba te hanao an'izany amin'izao fotoana zao dia mba manentana maiza mifidy raha hoavy président fédération mba olona narary sy tia an'la baolina sy ny atao anatiny no fidiana fa tsy olona tsy ao anatin'la mondana foty zany. Zay moa zany efa marina mihitsy fanifaningotra amin'ny lafiny politika foana moa zany la izy fa tiako anampiana zay misy ny ary hoe rehefa ny hisy mpitantana vaovao eo a dia zary mety hoe paradoxala la teneniko nefany a fa tokony hoe tena hoe le fijerevana objective mahoatra izay mihitsy no raisiny fa tsy hoe satria zao no mahafinarinaritra ny zao ny dinamika tsara hoe iana anazy tamin'ny kanina anazy oana na iana anazy tamin'ny sana dia io no ataontsika vo tsy maintsy atao coach amiko a mety paradoxala ho a la zavatra teneniko a fa justement tokony hoe manana tondro zotrany ny ekipany fédérationna zay mieritreritry ny hirotsaka sy mieritreritry ny olaholany rehefa avy eo zany hoe metimety fijery mety hafa mihitsy na fa tokony isy lozika foana ihany dia mbola veriko foana ihany fa hitako hoe nanomboka tamin'ny 2019 fa nanomboka tamin'ny nijoroan'ny pro ligue zany efa misy développement local tsara dia iny dinamika iny tsy maintsy toizana foana zany mba afahatsika hoe afahatsika se qualifie régulièrement mikanina izay aloha amiko tena court terme zay mbola veriko foana ho atya amiko ny tena moyen terme idéalement tsy maintsy misy club tsika tafakatra carte de finale zany amin'ny champions league ligue des champions africaine na amin'ny coupe de la confédération mba hahafahatsika hoe mampitombo matetika le avoleta teknika ny mpilalao local fa ilaina foana ny tatsoroka avy any ivelany. Ia, Indrindrimoralàna, tapitra sady ny fotoanantsika 30 minitra izay niarahana teto a, mankasitraka amin'izay fizarana nentina izay amino fa mbola hoety antsika amin'ny fotoana manaraka iresadresaka ifampizara momba nyity ekipa pirenena zay atao hoe makarary ny petit bola kitra sy ny sika malagasy ity eto ihany koa no ametrahana ny mandra-piona antsika rehetra isaorana nanaraka hatramin'ny faran'ny fandaharana dia mame fotoana antsika amin'ny lalao manaraka ataon'ny ekipa pirenena indray a mandra-pitafa tompoko.